Ivavaka antsika ary isaotra an'Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra iray eo. Andriamanitra Abrahama ianao, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Atolotra ianao ny dera, ny haja sy ny voninahitra ianao. Ianao ilay Andriamanitra, Andriamanitra ny fiangonana Apokalipsy, izay naniraka hitondra ny hafatra eran'izao tontolo izao. Mba horeny izao tontolo izao sy fantatra izao tontolo izao tokoa, satria hoy ny soratra masina hoe ataony ahoana no fotory raha tsy nisy ny rano, araky ny voasoratra hoe akory ny hatsarahany tongotry ny tondra teny somafaly. Dia misaotra anao raha eo, satria dia nandray izany hafatra izany tokoa izahay ka tonga nanatanteraka ny fanatitra indray androany, araka mibaikinao hoe aoka tsy sisy eo foana natrehako, tsy mitondra fanatitra ny olona, aoka samy mitondra araka izay zakany avy, tsy araky ny fitahiana izay nomen'Andriamanitra azy. Ko dia hitanao Andriamanitra ray eo, hitanao Jesosy eo izay narotsakay, izay natolotray araka ny fahamarinana. Ko dia matoky izay fa tsy mba olombelona ianao handainga, na Andriamanitra tsy mba tsy marina, fa ny teninao dia tanterahanao tokoa manao hoe vaako ny varavaran'ny lanitra androtsako fitahiana fiainam-biampo anareo. Ho asiko teny mafy ny valala, dia ireo Satana, Dragona, Belzeboba, Lucifer, mpanahy rehetra izay misakana ny fitahianao tokantranontsika, ka tsy hanimba ny fidiram-bolantsika fa dia ho ambinina avokoa mivoaka an'Andriamanitra tsiraray avy. Eo ataon'ny firenena sy ny manodidina anareo hoe tany mahafinaritra sambatra, satria vahoaka marina sy matoky eo anatrehan'Andriamanitra, ka dia nitahiny andro aman'alina. Tonambavaka izay nivoaka anao izay tsy mba nanakatolotra koa Tompo, fa raha tsy nandray moa izay inona no atolotra eo anao? Raha tsy nitahianao tokoa izay inona no atolotra eo anao? Fa raha sanatria ka nitahiana sy nambinina izay tsy nitondra, dia ozona no miandry anay. Ka dia raha tsy nanakatolotra izay androany Tompo, dia ny tenanay no atolotra fanatitra ao anao, ka raisina dia tsy mendrika ary izay. Dia mba ho tahianao izay amin'ity tapaky ny volana septambra ity indray, ka dia hitondra mpifaliana ho anao sy hidera ny anaranao, satria hoe Andriamanitra marina tokoa ianao ka mitahany vahoaka anao. Dia mitenena amin'ny alalan'ny vakiten'ny soratra masina ary famieno izay ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia manasa antsika ary mba hamonjy toerana. Eto Ambohipo indray ny mivoaka ny hafatra, mandeha maneran-tany, sambany sady voalohany ary faharoa ny nivoan'ny hafatra avy teto Ambohipo nandeha maneran-tany. Efa tonga teto ny vatako tamin'ny alalan'ny feo, tamin'izay tany Galili moa izy iny, tany an-dranomasiny Galili le niainga ny hafatra teto Ambohipo. Enjana indray zany, ary tena nahita na ranomasiny Galili zany nareo, tsofindrivotra mihitsy nareo tety Ambohipo tamin'izany. Zay ny voalohany, dia androany ny faharoa. Fa androany koa zay mianakavy koa no sambony voalohany tonga teto amin'ity toerana ity. Ka dia isaoran'Andriamanitra, isaorana koa tsika ety Ambohipo, nandray anay, nanomana ny fandraisana anay, satria dia maro ihany ny fiangonana andehanana, dia mandeha ny hira fiderana sy ny sisa, fa mbola tsy nandisy ny dera ohatra ny teto Ambohipo ohatra amin'izay nandana. Hienjana be nareo eto Ambohipo eto. Ka tia moa tanàna tsika tiako, samy eto amin'ny tanàna, any amin'ny tanàna hafa any ary mitsinjakako vomaika va eto amin'ny tanàna amin'ny bandiny tsy hitsinjaka. Orakoraka be! Tena nany ankizy kely ary tena hitako mitsinjatsinjaka daholo, indrindra madamako ary tena nasehony mihitsy hoe teto ny tanàna na lehibe. Sao dia hoe lavitry ny maso dia tsy mahita ny ambany maso, fa tena faly faly za miaraka aminareo eto, faly zay miaraka aminareo eto, dia mena voninahitra Andriamanitra. Dia tsy adinitsika koa ny miarahaba reo voaka an'Andriamanitra rehetra hatrany Jerosalema any, hatrany amin'ny farany lavitra indrindra any, manaraka mitsika
mivantana eto na amin'ny radio na amin'ny télé na amin'ny FB na amin'ny YouTube dia misy vahoaka beta be izay mihaino antsika ato am-piangonana, ato tokantrano, manaraka ny hafatra isaky ny sabata. Ko dia fiarabantsika azy ireo dia mba hanofo fahatanana antsika rehetrarehetra satria dia miangy avy eto am-bopo. Ireo ny voakan'Andriamanitra ty am-bopo miarabantsika miaraka amin'ny feo mafy manao hoe eny araka dia isaorana koa arabaintsika manokana koa ireto olona izay tonga avy any amin'ny faritra manodidina mba manofona antsika eto hoe tonga ty pastera ao antsika mba hanotrona no am-bopo. Dia misy vahiny koa tsika mba ho raisitsika am-pifaliana ihany koa vahintsika eto. Ao ny ray aman-dreny izay filohan'ny fokontany am-bopo tamin'ny taona 2013-2018 tany niaraka tamintsika tamin'ireny antoko GFFM sy ny fihetsiketsehana reny. Miarabanao ray aman-dreny Rakotojafy Rosé, tonga soa ianao ka dia misaotra amin'ny fanasana izay nataon'ny fiangonana ka dia novalianao ny fanasana na dia maro sy betsaka ary ny adiditra andraikitra dia tonga ianao ananiry tena ko dia mariky ny fiarabana ianao ifofotanana avokoa ny fiangonana rehetrarehetra. Jerevinao reo tanan'ireo fiangonana reo izy miarabany Rakotojafy Rosé, tsy Rakotojafy Alexis fa Rakotojafy Rosé. Elariko dia saotra ray aman-dreny mahazahoterana isika. Manaraka an'izany ity toerana misy antsika ity moa dia tsy hoe akory hoe toerana terim-bohitra tsisy tompony na hoe toerana tsisy tompony fa gaga ihany raha ty am-bopo zany misy tany hoe tsisy tompony fa dia nitsofoany ny apoaka fotsiny tao dia apoay dia napoakany tao ilay tany dia nivavaka tao ny apoaka. Fa eto ny ray aman-dreny mivady fa nidira Kristofy tamin'ny rina izy mivady tonga mba niaraka amintsika eto. Faly zay mandray ianareo mivady koa satria ianareo fa faly nandray anay hatramin'izay dia manjara anay indreny mandray ianareo androany miaraka amin'ny pastera Moyola, mbola tsy miolona fa mbola monibolona. Jerevy ny tanan'ny fiangonana miaraba anareo mivady koa, mahafinaritra dia mahafinaritra, misaotra betsaka amin'ny fandraisana. Saotra anareo mivady koa mifandavan-tena sy mifanetretena anareo fa mba maro ihany ane ny olona manana tany zany fa raha tsy Paoly zay ko menay ny apokalipsy vavahana ny taninay fa ianareo tena tsy Paoly marina fa fanodira marina nareo ary nirinareo mihitsy mba hivavahana eto dia eto zay hitondra fitahiana ho an'ny tanànanareo sy ny tokantranonareo sy ny ankonanareo. Ataova menina mafy ary asio teka faran'izay mafy dia mafy. Hoy Jesosy raha misy tokantrano mampandrosanareo dia tonony amin'izany tokantrano zany ny fiadanako i Jesosy Kristy. Dia ho tononina amin'ity tokantrano sy tanànanareo tena izany fiadanan'i Kristy izany. Amen. Dia hoasian'Andriamanitra soa izay manisy soa anareo, fa hozonon'Andriamanitra koa izay manisy ratsy anareo na izy na iza. Tao me voninahitr'Andriamanitra. Halleluja. Saotra betsaka. Eny ary andehantsika hiditra amin'ny hafatra. Ny hafatra moa zany dia mazava ho azy fa hoe avy any Jerosalema dia nisy hafatra nampitondrainy ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny fiangonana malagasy rehetra. Dia tamin'ny herintsika raha fitinana kely ho an'ireto vahintsika reto dia niresaka ny Salamo fa 5:4. Salamo 4:4. Be rehefa avy any Jerosalema, avy any Israela any dia hozy izy Jehovah hoe manaova hira fifaliana amin'izay ry vahoaka an'Andriamanitra fa ho avy ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Amen. Rehefa hira fifaliana noho ny avy ny fanjakan'Andriamanitra. Dia hozy izy eo amin'ny andininy 9 sy ny 9. Manomezany Jehovah ny voninahitry ny anarany. Halleluja. Mitondra fanatitra ka mankanesa eo kiantrany. Amen. Miekofy eo anatrehan'i Jehovah amin'ny fiangona masina. Halleluja. Miekofy eo anatrehan'i Jehovah amin'ny fiangona masina. Tsika moa zany dia mena fitafiana tokoa. Ary matoa tsika ny mena fitafiana fotsy sy manga dia io ny lokon'ny lanitra. Manga sy fotsy. Fa rehefa io lanitra io mivadika mena efa mivadika horery izy zay. Na io lanitra io mivadika mainty efa anoram-baratra sy hanao avandra cyclone izy zay. Fa rehefa fotsy sy manga izy dia mazava faly ny zavaboary rehetra na ny any anaty rano
na ny ambany tany, na ny ety ambony rano, ny ety ambony tany, zava-maniry rehetra, ny zanak'olombelona rehetra. Zany hoe betabe moa ny sasany zany mbola fitafiana, mbola tsy de tena masina no entiny satria mbola tsy de tena le manga sy fotsy tsara ho antsika ato anatiny zany, fa mbola indray mbola manga misipirapirana, fotsy tsy valambalana, dia hitantsika amin'izany fa mbola tsy ao zany. Fa zay ny baiko hoe mitondrà mpanatitra miakofy anatrehan'i Jehova amin'ny fiaingona masina. Dia jerevy koa ny perikôpantsika amin'ny Isaia 2:20, fa tohizany ihany io, mbola ampatsiahivina ihany zany tsika. Zany zavatra mahagaga anahy. Dia tany Jerosalema reny nafarana hoe ny fanatitra ny fafoloka reny. Zany hoe mbola misy olona tsy marina, tsy matoky amin'izany zany. Nafarana koa hoe maka ny zanakitsika tsy avoaka hanambady ho an'ny zanakalany izao tontolo izao, ary tsika tsy hamoaka ny zanakitsika vavy ho vadiny izao tontolo izao, ary tsy aka andeha aka vady ho an'ny zanakitsika lahy any amin'izao tontolo izao. Nafarana zany, zany hafatra zany. Dia nafarana koa tamin'ny tsika tonga avy ihany koa ny amin'ny hoe manaova fitafiana masina. Nafarana koa hoe tsy vidy zavatra amin'ny andro sabata. Fa zany hoe mbola betabe zany ny olona zany, tena mbola na de tenenina ary zany dia heniny fotsiny fa tsy tadidiny. Tsy tadidiny le izy. Efa antaniny izy moa ny anaranao, dia hoe iza tokoa moa le anarako iny izy. Dia anaranao ve dia tsy fantatrao? Tena ohatrany tsy tadidiko le anarako. Olona normal zany sa tsy normal? Misy fahavoazana zany dia ampatsahivina foana zany tsika ny tokony iainantsika isan'andro. Dia doke tsy azo ny olona rehetrarehetra zany hafatra zany, fa tsika no menany zany ene, tsy ny olona rehetrarehetra. Dia teneniny amin'izay tsika ao amin'ny Isaia 2:20 amin'ity afatra androany ity indray, mbola fampatsiahivana ihany ny anafahanan'i Jerosalema, ny fanadevozana sy ny fatorana. Jerosalema tamin'izany ny resahana, mbola talohan'ny andro ny Kristy zany ny naterahan'i Kristy. Jerosalema zay andevon'ny fanjakana Egypta dia nafahana. Rehefa avy eo andevon'ny fanjakana Babiloniana dia nafahana. Dia nilazaina meloa daholo nefa zany mba ho fantatry ny vahoaka hoe ho avy tokoa zany. Dia faminaniana no lazain'ny Isaia mpaminany nomeny Jehova azy hoe mifoaza tafio ny herinao ry ziona, mifoaza tafio ny herinao, omena fitafiana. Tafio ny fitafianao tsara tarehy ny fitafiana omenanao, fa tafio io isa-sabata. Ry Jerosalema tanàna masina, ry Jerosalema tanàna masina. Nanana tombontsoa ianao noho ny fiten'Andriamanitra, mananitsaka an'izany Jerosalema tanàna masina izany. Betabe ho any mpitondra fivavahana na ny filoham-piangonana maneran-tany mba maniry an'izany hoe ho tonga any Jerosalema anitsaka ny tanàna masina zany, fa tsy tonga any noho ny antony maro samihafa, satria tsy mora koa ny mandeha any. Ary na zay ary dia reny tantaraina tamintsika reny fa tsy tolona vao tonga tany ny sakatsakana nataony devolo rehetra, mbola tsy nandeha akory ny ary zay eo amin'ny tantara le pasterantsika any Antsirabe milaza hoe nisy devolony roasinay zay taty ozy izy, dia ozy izy hoe ataonay zay fomba rehetrarehetra tsy atongavany io any amin'ny tanàna masina any ozy izy, fa maty zay raha io tonga any. Dia inona tokoa efa nanao programma tokoa nentsika tamin'ny 2019 sa 2020 hoe andeha collectif, andeha hiaraka zay afaka rehetrarehetra andao ho an'ny Israel atsika. 2019 le izy, tanjo inona ny trango, tonga ny coronavirus, rava daholo, tsisy afaka nandeha tratran'le coronavirus. Zany hoe efa nisakana ny zareo arak'izay tratra mihitsy zany le izy. Tonga indray ny fotoana zay tena tsy maintsy andehanana amin'izay ary. Natao ny sakatsakana daholo, na dia nilazahoana ny visa nandeha tany ary. Kanefa dia tsisy fahefana ambonin'ny fahefan'Andriamanitra moa, ny azy ny ambony indrindra dia nivoaka mpandresitsika. Halleloja! Ka nomena indray zany ny hafatra, mbola averina foana. Ohatra hoe zavatra kely madinidinika ane zany, fa ny olona tsy mahatsapa an'izany. Fa itsika mahalala tsara fa mbola nisy hafatra nataon'i Kristy azy tamin'ny ohatra ny fanoharana nataony amin'ny fampakaram-bady hoe tonga ny fampakaram-bady dia tonga ny tompon'ny
fanasana nijery ny olona nasaina tao anatin'ny fanasana tao efa nafarana ny olona hoe samy mitondra ny akanjo fitondra fampakaram-bady daholo. Dia inona ny tema? Dia nomena tema zany tamin'ny andron'i Jesosy hoe ny tema zany dia izao. Tala amin'ireny mamonjy mariazy ireny dia hoe ny tema mavokely dia mba fankasitrahana an'ilay mpivady dia izay olona saina miezaka mividy mavokely daholo. Ny tema maitsomaitso, tema mena sy mainty, ny tema mavo sy maitso ohatra dia miezaka daholo ny rehetrarehetra mba manao fitafiana mitovy zany. Dia ohatr'izay koa tamin'ny fanasana hoe tia ny tema anaovana fotsy sy manga ny akanjo lokon'ny lanitra. Tonga amin'ny fanasana, tonga avy any Jesosy nijery ny olona nasaina rehetrarehetra. Nisy anankiray tao tsy nitondra ny akanjo fitondra ny fampakaram-bady. Le fitafiana masina tsy noentiny. Very sakaiza manao inentinao nefa tsy mitondra ny akanjo fitondra ny fampakaram-bady. Dia asiana lera namana, tsy nahita teny tsy nahita ovolanina. Efa vatany fa misy le fitafiana fa ny problema taminy dia ny hoe za fatany ilay tompon'ny fanasanany matoy izy nanasa vatany ako ino moa problema na tsy manao zany ve nga voatery tsy maintsy hoe dia anarakarabaka teny an'izany. Dia tsy nanao le ranamana nefa nahazo an'ilay fanasana tao dia sinao izy. Dia tsika apokalipsi koa zany. Oza hoe tsika apokalipsi ny fiangonana nomena fitafiana manokana. Tsy nomena zany ny fiangonana hafa rehetrarehetra fa averin'Andriamanitra foana io zany. Za miverina avy any Jerosalema hoe teneny reo fiangonanareo mbola misy mahafiatoka anareo hoe mbola misy tsy tia lalan'izany anareo hoe ateneny reo hoe mifoaza tafio ny herinao ry ziona. Azo atao hoe tafio ny herinao ry apokalipsi, tafio ny fitafianao tsara tarehy ry apokalipsi. Ry Jerosalema ô tanàna masina, Jerosaleman'ny Kristy tanàna masina manao fitafiana masina, mekofy anatrehany amin'ny fitafiana masina, fa tsy hiditra aminao intsony tsy voafora tsy ny maloto. Haintsany ny vovoka hiala amin'ny tenanao ka mitsangana ary mipetrahary Jerosalema ô. Vao ny fatorana amin'ny tendanao ry ziona zanaka vavy babo. Fatorana amin'inona? Tenda. Misy zioka na matorana any Jerosalema tao. Fatorana Egyptiany nandevo 700 taona. Fatorana Babiloniany nandevo 70 taona. Itsika tsaiko firy taona ny nandevo tsika teto amin'ny firenena malagasy. Ranatany andevo teto. Tonga ny fotoana vahana ny fatorana amin'ny tendanao ry ziona zanaka vavy. Misy fatorana satana mamatotra tsika ao. Fa tonga ny fotoana vahany io fatorana io rehefa vita ny ditany Jerosalema. Amen. Amen. Fa izao mba hahafahanao manala ny fatorana mamatotra anao io, mila miverina amin'izy ianao zany. Verina amin'ny Jehovah ianao, mila mibebaka ianao, mila manatona anazy ianao, mila manaraka ny soratra masina ianao, mila manaraka ny tenin'Andriamanitra rehetrarehetra ianao. Fa atao ahoana moa nanafan'Andriamanitra ianao nefa ianao ary tsy hanaraka ny teniny, ianao ary tsy hanaraka ny baikony. Mila manaraka ny heviny ianao satria ozy izy zao lazain'i Jehovah, tsy vola tsy arena no nivarotana anareo ka dia tsy vola tsy arena koa no hanavotana anareo. Zany hoe tsy namidy ho andevo itsika ka vola no varotana atsika, ary rehefa ho afahana koa tsika tsy vola koa no hividianana atsika ho afaka. Fa ilay Kristy maty ny levi natsangana araka ny soratra masina, ny rany no nividianana atsika fa tsy vola tsy arena. Noho izany tafio ny fitafianao tsara tarehy, tafio ny herinao ry zionao, dia le fitafiana sy le fiakanjona masina dia mekofo anatrehany Jehovah. Afantatritsika daholo anie zany. Za dia miteny fotsiny dia vitany azy zay. Manao ny olona araba soa araba tsara, tsy manao izy tsy miasa loha amin'izany. Efa vitako ny fanambaranany dia samy mitrehitra ny tenany ihany fotsiny tsiraray avy. Fa zao ny lazain'i Jehovah Tompo, tany Egypta no nidinan'ny oloko tamin'ny voalohany mba hivahiny tany, ary ny asirana koa nampahory azy tsehoatsehoana. Ary ankehitriny ino nataoko eto hoy Jehovah? Fa nibaboina tsehoatsehoana ny oloko, ny mpanapaka azy dia manakoro aho hoy Jehovah.
Ary mandrakariva dia amavoina mandritry ny andro ny anarako. No baboina tsehoatsehoana ozy izy ny oloko mandritry ny andro. Mandrakariva dia amavoina ny anarako. Fa moa naninona moa ny Israely? Raha isika ny Israely zany no babo tany Babilôna, andevy tany Egypte. Satria tsy nanaraka ny tenin'ny Jehova, tsy nanaraka ny hafatra izay nomeny mpaminany rehetra, fa dia nanamafy ny fony tao. Dia babo anao, dia andevo anao, fa torany rehetrarehetra zao anao dia tsy afaka ianao zany. Inona ny zavatra ny tranga? Tonga amin'izay ny olona manakory. Amavoin'ny olona mandritry ny andro dia amavoin'ny olona ianao. Andrasan'ny olona mikendry toanao fotsiny. Vao misy mahazo anao kelina, misy fietsika ataonao kelina, zavatra tsy voahevitra anao kelina, fahadisoana atao kely, dia efa avy ny olona mitabataba. Amavomavoiny daholo. Tsy ianao ny amavomavoiny. Fa i pastera Mahiolona aloha, ve reny ny olona ny pastera Mahiolona? Zany ve mba miseho apokalipsy. Rehefa avy eo miakatra indray izy. Andriamanitra tsy izy mihitsy ny Andriamanitra ivavahany reo. Tonga any amin'Andriamanitra tsy manao ininina. Tonga ty aminahy tsy manao ininina koa. Tonga any Mosesy tsy manao ininina ny monomonona ny olona. Izy tsony hoe sao. Amavoina ny anarana mandritry ny anarako izy Jehova mandritry ny andro. Amavoina. Mitranga amintsika daholo iny zany. Zany hoe ty zavatra lazain'ny Baiboly ty zany dia mitranga amintsika daholo. Miakara any Jerusalema dia niakatra tanitsika. Mandehana amin'ny Israely dia nandeha tanitsika. Manao fitafiana masina dia manao tsika. Toriny tenin'Andriamanitra dia mitorytsika. Fa misy manao, misy ny tsy manao. Dia ahoana ozy izy? Andiny fahenina. Koa ny oloko dia halala ny anarako. Eny amin'izany andro zany dia ho fantany fa izaho no miteny hoe ity aho. Ny oloko dia halala ny anarako. Izao ny dikan'izany. Raha tena olon'Andriamanitra marina ianao dia malala hoe tsy tenin'olombelona zany, tsy faindren'ny pastera Mahiolona zany, fa tenin'Andriamanitra zany. Ka za raha nompon'Andriamanitra tsy ny olona miteny no araha, fa ny tenin'Andriamanitra izay lazainy. Me voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Dia fantanareo ozy izy amin'izany fa hoe izy no miteny ity ary afa-tsoy aho. Akory ny hatsarany tongotry ry mitondra teny somafaly, ery aterim-bohitra, sady mitory fiadanana, dia izay mitondra teny somafaly, sady mitory famonjena, eny izay manao ny ziona hoe mpanjaka Andriamanitra ao. Akory ny hatsarany tongotry ry mitondra teny somafaly, ery aterim-bohitra, sady mitory fiadanana, fa misy olona tsy matsapa an'izany sy mpaminany sandoka iny. Devoly iny mitondrona sy venana ny fitahany iny eny. Sisy ny olona tsy matsapa an'izany. Fa ho an'ny olona izay matsapa an'izany dia tena mitondra teny somafaly tokoa iny, sady mitondra famonjena. Ary Andriamanitra no maniraka azy. Zany daholo nanaovan'ny olona mpaminany irahan'Andriamanitra. Olona mitondra teny somafaly, enao meny azo indray lazay ny olona fa tondrona sy vendrana. Izy tsy miheno indray no sady tsy tondrona ny tsy vendrana, fa ny miheno ny teny somafaly indray lazaina fa tondrona sy vendrana. Akory ny hatsarany mitondra tongotry mitondra teny somafaly, eran'ny terim-bohitra, sady mitory fiadanana, dia izay mitondra teny somafaly sady mitory famonjena. Kristy ngeny tiany mpaminany Isaia ho resahana amin'izany. Ary Kristy naniraka ny mpianany hitondra an'izany hafatra zany koa. Ohatrany hoe mpiazakazaka manao relais 400 mètres. Vitany anankiray dia paseny ny baton, dia hoetiny anankiray ireny azakazaka dia mandeha. Niainga tany amin'ny Abraham, tonga tany amin'ny Jakob, Isaka, Jakob, tonga tany amin'ny Israely, tonga taty amin'ny Kristy, naniraka ny apôstôly, tonga ty amintsika. Mbola Kristy koa mbola nanomeny ny hafatra amin'ny bokin'ny Apokalipsy, teny somafaly. Dia nisy ny irahana hitondra an'izany hafatra zany, nanomboka tao amin'ny Jaune, apôstôly Jaune. Dia izy ny tanora indrindra tamin'ny andron'ny apôstôly 12 niaraka tamin'ny Kristy. Izy ny farany velona indrindra, efa maty daholo ny apôstôly. Nomeny Jesosy ny Apokalipsy io tao amin'ny nosy Patmos, rehefa nigadraina tany any am-ponja ny mahazo ny hafatra.
fa tsy ny gejainy tomponja tao ny afatra fa navoakany tonga aty amintsika hatramin'izao. Zany ny afatry ny tongotry ny mitondra teny somafaly avy eny aterombohitra. Inzay ny feon'ny mpitilinao, manaratra ny feony izy ka miara-mioby fahofaly izay mahita ny mifanatro maso ny odian'i Jehovah ho an'ny ziony. Velomy ny oby ny fitoeran-drava any Jerosalema, fa Jehovah efa nampionona ny olony sady efa nanavitra ny Jerosalema. Zao ny dikan'izany teny zany. Ireo misy ireo fanorakorana sy amavoina zany tsika, tevatevaina hopahopaina sy aratsiana rehetrarehetra ireo. Dia zao ampionona tsika Jehovah satria efa nanavitra ny Jerosalema izy, dia tsika le tanàna vatana Jerosalema ho avotana ka hifarana io. Amen. Dia ahoana ozy izy ny farana io? Jehovah efa mampiseho ny sandrony masina teo masiny firenena rehetra ary ny farany tany rehetra hitan'ny famonjen'Andriamanitra. Jehovah ozy izy efa mampiseho ny sandrony masina teo masiny firenena rehetra, tsy hoe gros bras zany fa sandrony matanjaka mihitsy sady masina, dia any amin'ny farany tany rehetra no anehoan'ny famonjeny. Dia vitantsika anie zany ny radiotsika zao, radio fanambarana eto ambony tany, tsisy toerana zay tsy marehana zany radio fanambarana zany. Hoe voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka maheno daholo. Dia miakohatra fandresako fa averiko ihany tamin'izay nisy fotoana nandeha tany États-Unis, tonga amin'ireny hatrany Los Angeles any zany, avy etỳ raha vao tỳ Washington na mandeha ny Los Angeles zany, mandeha avion mbola adiny 4 mbola adiny 5 na ny ora ary mbola misy elanelana adiny 3 ny ora, lavitra zany avy etỳ New York sy ny sisa. Fa mihaino radio fanambarana ohatra ny mihaino eto Ambohipo ihany, tena maheno mazava tsara. Nandeha zay tany Chine, mihaino radio fanambarana ohatra ny mihaino eto Antananarivo ihany. Nandeha zay tany Singapour, ohatra ny mihaino radio fanambarana ihany. Jehovah mampiseho ny sandriny masina teo masiny olona sy ny firenena rehetra, masiny olona sy ny firenena rehetra ary ny farany tany rehetra hitan'ny famonjen'Andriamanitra. Ny fampianarana apokalypsy io ne tsy teto Madagasikara intsony zany, efa ny tany rehetra satria ny radio fa mandeha raha zao tontolo zao. Zay nandananay dia maheno radio ohatra ny eto Antananarivo ihany. Halleloja! Tany Jerosalema zay, tany Israela zay, toerana samihafa rehefa dia mihaino radio ohatra ny eto, mihaino radio tsara. Ary ny radio evangelika miely eran-tany 100 isan-jato, dia ny antsika ny voalohany amin'izany fa tsy mbola misy zany. Halleloja! Amen! Amen! Ie, zay hoe Jehovah efa mampiseho ny sandriny masina teo masiny firenena rehetra ary ny farany tany rehetra nahita ny famonjen'Andriamanitra. Ny olona makany Jerosalema zany dia mijery fotsiny dia mivavaka, dia tsika manondro sady manondro. Dia ozy izy ataon'ilay mpanao fampanany any ireny amin'ny FBS eo zareo anaty jere ino naovan'ny olona azy asiany polisy anankiray eto, dia le polisy koa manao ohatran'ny posika dia ataony milahatra ao zay, dia le polisy zany manora ilay tôbily hoe riny lalana, dia iny tokoa ilay tôbily dia manaraka an'ilay lalana. Dia izay koa ny saritsika, tsika manora hoe ty no lalana, dia hain'ny polisy koa zany zay hoe ty ny lalana tsara, dia manaraka ny olona ny lalana tsara. Fa raha vao mandika an'izay ianao tonga dia voasazy. Dia raha vao ohatra koa tsika tsy hanaraka ny lalana marina dia saziniza koa, dia saziany Jehovah koa zany tsika. Mazava be zany lalana zany. Jehovah nampaseho ny sandrony mahery teo masiny firenena rehetra ary ny farany tany rehetra ahitany famonjen'Andriamanitsika. Betabe mba olona, betabe nge ny olona mivoaka ny ivelany any, fa nga misy malaza zany, tsisy mahafantatra akory ny areny voaka tany ny pasterina, voaka tany iny any, na hoe voaka tany président, dia voaka tany fa nga ny olona taitra amin'izany. Rehefa tsika tonga dia indrapoay mipoaka be mihitsy le izy, mahita daholo ny rehetrarehetra mitabataba daholo na ty na tsy ty. Misy olona ny tena amiko hoe aminao ve ozy izy dia anao dia tranquille, misy olona manenjika anao sy sisy manompanopo anao reny dia tsy menatra avinao mbola miteny ihany. Zay mantsy n'le olona reno any ny dika fatafitany amin'le olona le afatra, ary ny olona rehetra nahazo le afatra.
Satria rehefa tsy manao réaction ny olona tsy tianao dia ny dikan'izay tsy tonga any aminy le afatra. Fa matoa izy manao réaction manohitra sy manopa sy manevateva aminao fatany le izy sa tsy fatany? Fatany! Fa tsy zakan'le devoly eo anatiny. Tonga dia mihetsika ny tandrokany, mihetsika ny trombony, mihetsika ny rehetrarehetra, tonga dia tsy mazaka. Misy olona nge vao mahita anao tonga dia romotra. Fa tsy izy le romotra io fa le inona ao anatiny ao. Le fanahy ao anatiny ao ny tsy mazaka. Tonga dia tsy mazaka. Fa tsy hitany izay atao. Andeha hiady amiko, manahirana koa ny miady amiko. Tsy hiady amiko, nefa manahirana koa ny mahita. Ahoana re nanaovana an'io? Dia nefa raha ny tsy hopahopa ihany fotsiny rangahy. Nefa arakaraka nanopahopanana raha vao me matavy ihany amin'le izy. Rehefa matavy indray dia hoe voky ny fahafolon-karena. Nefa le hopahopa ataony zareo ngeny mampatavy afa tsy ny fahafolon-karena. Hoe voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka. Tsikaiky le olona. Tena mahatsikaiky le olona. Grave be zany. Ny roa sisy maintsy ho amavoina. Raha halan'ny olona Jesosy dia ho halan'ny olona koa. Ianareo. Raha enjen'ny olona dia ho enjen'ny olona koa. Ianareo fa izay nataon'ny olona tamiko dia ho ataon'ny olona aminareo. Dia zany midika fa mbola ao anatiny tsy. Fa tsy misy izany hoe enjena zany ianao dia anefara. Fa ny olona enjena iza foana. Any aloha. Dia mba mifaly rehefa enjen'ny olona. Fa tsy mitototona any amin'ny borako any dia mitomany. Ino mampitomany anao? Enjeny vatoko mankalana daholo ny fianakaviana rehetrarehetra. Tsisy tiana daholy. Dia mitomany any amiko. Izy ndany aloha mivoaka aloha dia rehefa vita mitomany dia miverena ao. Dia izy nga mivoaka fa dia eo ihany dia voafarana le ranomasina. Fa avy eo mba meo vola kely ihany paster. Zay moa ny tenenina hoe meo vola kely fa za nandotsana ranomaso eto. Asa ny zary dia efa miteny an'le madamadama kely hoe aza mitomany ato borako ato anao sao dia mivoaka ato dia lazain'ny olona hoe anataony rapasinina tao ary iny madama iny mitomany mivoaka avy eo. Anahirana eto ka zay ny fiainana zanak'olombelona zay. Ho halan'ny olona rehetra nareo ny amin'ny anarako. Fa raha fa tsy tianao no halan'ny olona dia aza manaraka an'iza zany? Aza manaraka an' Jesosy. Aza manaraka azy. Raha fa tsy tianao no hopahopain'ny olona tsy tevatevain'ny olona donona tsy vendrana, aza maninona an' Jesosy zany? Aza manompo azy, aza manaraka azy. Azay midika fa tena ao aminy ianao matombotranga aminao zany rehetrarehetra. Halleloja. Dia andeharantsika hivadika ery amin'ny Romanina amin'ilay perikopantsika tao aloha. Romanina toko 10. Romanina toko 10. Perikopantsika. Manomboka ny 11 le perikopa io fa tsy ho atongotsika amin'ny 11 izy fa andeha ho raisitsika amin'ny toko 7 dia manomboka ny 13 tsika ny resaka. Dia midina manaraka azy moramora tsika. Toko 7 13. Ahoana ary no lazaintsika? Satria ny lohateny eo dia hoe ny nandavan'Andriamanitra ny jiosy. Nandavan'Andriamanitra n'iza? Ny jiosy. Andriamanitra mihitsy zany nefa nandany fivavahana inona zany? Jiosy. Nefa dia mbola ianao indray ny taritin'ny olona hivadika jiosy. Nefa izy ary efa nilavin'Andriamanitra. Satria nahoana? Nanombo an' Jesosy tamin'ny azo fijaliana. Ahoana ary no lazaintsika? Gentilisa zay tsy nitady ny fahamarinana no nahazo fahamarinana, nefa fahamarinana zay tsy avy amin'ny finoana. Ny gentilisa izay tsy mitady ny fahamarinana no nahazo fahamarinana. Itsika gasy eo alohan'ny Israely, olona inontsika? Gentilisa sa zanak'Andriamanitra? Gentilisa tsika. Nefa itsika indray nahazo ny fahamarinana. Me voninahitra ilay mpanjakany mpanjaka. 13 fa ny Israely izay nitady ny lalàn'ny fahamarinana kosa dia tsy nanatratra izany lalàna izany. Nahoana moa? Satria tsy tamin'ny finoana fa tao tamin'ny asa ka dia tafitoina tamin'ny vato matafitoina izy. Araka ny voasoratra hoe indro aho metraka vato matafitoina sy vatolampy masolafaka hoziona ary izay mino azy tsy homenatra. Indro aho metraka vatolampy matafitoina sy vatolampy masolafaka hoziona. Iza io napetraka vatolampy matafitoina tao ziona io? Izy io Kristy, izay tsaosy Kristy vatolampy matafitoina io.
Raha natafitohina ny olona Kristy tamin'ny zavatra nyresahany rehetrarehetra dia ho gaga ve tsika raha ho tafitohina amintsika koa ny olona dia gaga ve tsika amin'izany. Ary ny tena ohatrany matsikaiky amin'ilay izy dia ty za no mandeha makany Israel makany Frantsa manao ny asan'Andriamanitra dia le olona tsy mandoa fahafolo-karena no romodromotra daholo. Tsy mba hoe itsika mandoa no romotra hoe tena perita rangana anao fahafolo-karena fa hoentiny rapasy any ivelany any fotsiny vola anaovany vakansy any tena perita na amintsika. Itsika no tokony ho romotra fa ny magaka zareo tsy manao ndreny maninona izy ndreny ny romotra eran'ny tanàna. Ary atahorany reny raha misy biby romotra ohatra hoe alika romotra dia atahorana mihitsy satria mahafaty ny rorany reny raha voakaikitry ny reny ka mandosontsira amin'ireny olona romotra reny ihany so voakaikitra ny eo anao ka ifindranony aromotany tena ifindranony mihitsy ianao ka lasa vaty matafitoina. Lasa vaty matafitoina. Za tsy maninona n'le olona nefa izany ilany azy. Ianareo tsy manino azy nefa ireo ny ilany azy. Tsy hoe nanopazy ianao na nangalatra ny vatany na nangalatra ny kokombra nefa ngeza be tao iny na nangalatra ny karotiny ka dia toadiny dia fahavaloko ty na hoe nisoloky azy tamin'ny vola amina million tsy nanao an'izany anitsika fa dia any fotsiny ianao hoe vaty matafy lasa vaty matafy toy iny ianao. Teny vaty ve nefa mare an'izany hoe ay tena narary koa tafitoina tamiko iny le rangahy iny ianao tafitoina amin'ny vaty dia ny vaty ve ny marary sa ny tongotra ao fa tsisy vaty manao kay le tena rary ndreny le zany nitakan'le ranamany tsisy an'izany fa ianao no mahita raharaha. Tamin'izay tambola kely teo amin'ny klasy de 11e tao zay dia baibai kely mantsy rehefa le mandehandeha reny ka mahita ohatrany hoe baolina taratasy kely dia tsy maintsy mandaka mahita satroka mipetrapetraka eny amin'ny tokotany eny dia miazakazaka dia mandaka dia ozy amantsy an'ilay namako da ho asiana satroka io tokotanin'ny école dia asiana biriky dia tytsika mitazany ty amin'ny sisisiny ty hoe anaikitra ve nitrondro sa tsy anaikitra dia nasiana itapaka biriky tokoa to anatin'le satroka. Mbola klasy dia 11e zay amin'io dia efa manana saina ratsy ohatran'izany dia mandaly le mpianatra reny dia mandaly dia mandalovany fotsiny le satroka dia tena tsy mihinana mihitsy zany trondro zany dia efa tsisy isy nandaly trony amizay fa nalaladalaka amizay le toerana zany dia eo tokotanin'le sekoly eo tonga avy any amizay le boakely anankiray tonga dia nijerevan'le satroka ohatran'ny andro kely zay izy ny zezizesta kely amizay hoe misy satroka io sisy le re zay efa mifampikity anaikisy ty trondro ty rezao ny fandehany anaikisy ty tonga dia niazakazaka avy any le bandy ohatrany tsipirana kely nakato izy tsipirana kely nakato ohatrany messi andaka baolina reny mihitsy tonga dia niazakazaka an'izay niriaka nitaka amizay le satroka nefa boriky ny ao anatiny tao tonga dia niantso mama zay iria sady mitsilay no tapa tsy nahita olo tena tena olona ratsy saina mihitsy le zany dia zalahy kely tena folaka mihitsy ny kibe tongony iny nandaka an'le boriky tomany fa avy eo fantatry ny zareo amizay napatanatony le mpampianatra amizay zay avy enareo aty iza nanao an'io tonga dia mifanirika itiny nanao elany nanao itiny fanirika tsy hitan'le mpampianatra dia iza tonga dia niara-nandoalika daholo niara-nandoalika daholo le zalahy herinandro tsy nianatra fa folaka mihitsy le tongony ka tsy misy hoe vaty matafitoina dia le vaty indray no maninona no marary fa ianao mandaka azy no maintsy marary dia dikan'izay tsika vaty matafitoina aza marary amin'ireny fanenjena sy fanaratsian'ny olona reny voninahitra ilay mpanjakampanjaka fa tsy hainao reny zay lisat zay ina nefa mahatonga ny olona tafitoina amintsika ohatran'izany nefa reny olona reny mivavaka sa olona tsy mivavaka reny mivavaka tena manana ny fiangonandrazany sy ny rehetrarehetra reny mbola manao fanatitra koa rena ny ampiangonany any ny akamorony reny mbola manao fahafolo-karena koa ina mahatonga an'izany toko fahafolo ry rahalahy ny riny foko sy ny angatahako amin'Andriamanitra ho amin'ireny dia famonjena
Inona ny iriny foksy angatan'Andriamanitra amin'ireny olona manenjika ireny o tsisy? Dia famonjena, fa vavolombelona ireny fa mazoto an'Andriamanitra izy saingy tsy araky ny fahalalana. Zay ny problème. Beda be ny olona mazoto mivavaka amin'Andriamanitra nefa tsy araky ny fahalalana. Tamin'andray avion zay avy any Paris hiverina ty Madagasikara. Adiny 9 moa zany no anatin'le fiaramanidina dia ianao reraka le mipetraka adiny 9. Dia mba mitsangana ianao zany mandehandeha dia mandeha ary amin'ny kabine farany ary amin'le steward sy le hôtesy ary dia ao mba afaka misotrosotro jus ianao mihinan-kinana hanina kely dia misy gasy miaraka tonga ao dia misy ramatoa gasy koa izy zany ohatra mipetraka any andafy ihany foana izy fa maheno atsika zany mahafantana le pasteur molo zay zareo vao mifanenana mivantana eo anaty avion miresaka ay ve ianao le pasteur Mayolina tonga avy any koa madamo ay ve nareo mifaty zao vao mahita nareo seranos tena ahoana ina ny vaovao dia miresaka dia rehefa miresaka io dia eninao izy fa tena mivavaka fa hitanao le zavatra teneniny fa tsy mahalala soratra masina izy tsy mahay boky ny apokalipsy izy tena hitanao mihitsy hoe mazoto araka an'Andriamanitra nefa tsy araky ninona fahalalana dina zavatra mitranga diny fatelo fa satria tsy nahalala ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra izy ka nitady hanamarina ny tenany dia tsy naiky ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra izy. Rehefa tsy fantany le fahamarinana avy amin'Andriamanitra dia mitady hanamarina ny tenany indray izy ohatra le ramatoa zao ny teny tamiko hoe maninaka ozy izy fiangonana be da be nareo dia mbola manao fiangonana vaovao indray dia mitaritarika olona any sy makatsy makaroa sy sisa. Dia ianao moa inona zany ny fiangonana misy ianao? Ao izy izy efidzika eny moa fa zany dia tsy mba mivadibadika zany. Zao zay mantsy inona zao mahasamy hafa anao amin'ny katolika ary efidzika eny manao? Tsy hitako izay mahasamy hafa nefa dia samy mivavaka ozy. Eny ary izy katolika za protestant ozy izy zay mahasamy hafa. Inona ary zany mahasamy hafa aminao amin'ny ianao efidzika eny inona mahasamy hafa anao amin'ny loteriana? Mitovy eny areo loteriana sa tsy mitovy? Inona mahasamy hafa anao amin'ny anglikanina? Ohatrany tena mbola tsisy nameraka an'izany fanontaniana zany ozy izy. Angamba misy mahasamy hafa anay? Ianao zao raha manana rahavavy dia mitovy ve nareo nefa tsy kambana ao? Tsy mitovy ozy izy. Ka inona nefa tsy mampitovy anareo? Zany no tokony fantarina. Rehefa tena mitady an'Andriamanitra ianao dia tokony mamantatra hoe maninona tsy katolika fa protestant, maninona tsy protestant fa katolika, maninona tsy loteriana fa efidzika ema, maninona tsy efidzika ema fa anglikana. Misy mahasamy hafa azy ao. Inona ny mahasamy hafa an'izany ary? Maninona aty amin'ny fiangonana zokiny FFK ema fa tsy ary amin'ny fiangonana zany lazaina hoe secte. Fa maninona ireo ny secte? Fa maninona ny ohatran'izany? Za zao nisy tovolahy kely anankiray pikabary iny tao amin'ny gasikara tao. Dia manazava izy miresaka ny rehetrarehetra. Fitako hoe ny fijeriny lena namana tena olona misokatra izy. Izy mivavaka katolika izy nila zany misokatra ny fijeriny. Izy mihinana kisoa araka ny teneniny. Fa za ozy izy rehefa miona amin'ny olona fiangonana tsy mihinana kisoa dia maantaniko ry zareo. Fa inona ny antony tsy mampihinana kisoa nareo nefa zay mihinana? Zany ange ozy izy tsy midika hoe tsy maintsy hanaraka an'izay lazaina anao fa mba fantatrao hoe ay ve zay ny antony. Ka raha hitanao fa marina le zavatra ianao angadalaka ho fitahan'ny olona ozy izy. Zany ny olona manana eto amin'ny andriny dia misokatra ny fijeriny. Misokatra le fijeriny fa tsy hoe eto dia mikatona, eto dia akatonao. Tadidiko tsara zay tany amin'ny classe de seconde tany amin'ny taona 1978 sa 1977 tany zay classe de seconde tany amin'ny lycée. Dia mametraka fanontaniana le mpampianatra, prof de malagasy io mpampianatra io zany. Dia mamaly le mpianatra. Dia valiteny ohatrany maniditsidina fotsiny valiteny men'le mpianatra. Dia izy le mpampianatra anay. Zany le olona tsy mba zatra tsy mba presaka amin'ny olona eny tsena fa dia miteniteny fa tany tsy malala in'iny. Eto ny fijeriny dia mikatona ozy izy. Tsy mba sokafana ny fijery. Manarana fotsiny mba afaka BPC seconde mianatra ty amin'ny lycée fa za fanontaniana kely zany dia tsy hainy mivendrana tony ozy izy. Tsy mba presaka amin'ny olona. Tsy mba manontanitan'ny olona hoe inona ny aton'izao fa maninona izao fa inona ny mahatonga anareo manao an'izao. Dia tonga saina tokoa tamin'izany. Satria za tamin'izany mbola vao 17 taona taona 18 taona. Hoe tena marina tokoa anie zany. Rehefa tsy miresaka amin'ny olona ianao zany dia tsy malala inona. Santatra hoe inona mampatonga an'ireny olona ireny manao an'ireny, inona mampatonga ny olona manao an'ireny. Dia tonga amin'ny hoe ohatrany hoe atsika zao. Dia misy olona nge mijery manao fotsimanga fa nga misy olona manontany fa maninona reo manao fotsimanga. Fa misy olona manana fijery misokatra antaniny.
fa maninona anao izy tsy hoe voatery anao fa nytaniny fa inona ny antony. Fa maninona reo vavaka tsabotsy nefa ny olona lahadaola. Fa maninona reo tsy mihinana kisoa nefa ny olona mihinana kisoa. Maninona reo manao fahafolo-karena nefa ny fiangonana tsy manao an'izany raha ny anay. Fina ny dikany io. Dia nareo manio hoe tsy perta. Dia misy olona manontany ohatran'izany fa misy olona dia efa sandoko ireny e. Dia volo ireny e. Raha tsy hainao io fahavalonao ao ny fomba andresenao an'io. Ataro ny fahavalonao ny soratra masina. Hitanao ny andresena azy. Dia ohatr'izay koa na amin'ireny sport rehetrarehetra izay ataontsika ireny. Le sport ireny na inona sport ataonao zany na inona. Surtout le sport miady ireny zany. Dia tsy maintsy fatarin'ilay combattant ny adversaire-ny hoe inona ny point fort-ny dia aiza ny point faible. Ohatr'izay koa ny mpanao baolina fatariny hoe inona ny point fort-ny dia inona ny point faible ny adversaire antsika hifampikontra amintsika io. Fa raha tsy fatarinao fa tonga dia miona amin'ny fotsiny ianao. Vitany matavy eo ianao. Fatariny izy. Na anambady ary ianao mba fatariny. Hoe inona ny tena tsy tianyty lehilahy ty raha olaiko vady. Inona ny tena tiany raha izy no vady. Takizay koa ny lehilahy. Inona ny tsy tiany vehivavy alaiko vady ty. Inona ny tena tiany raha olaiko vady. Fa tsy tonga dia vadivadio fatany any fotsiny raga. Rehefa tonga ao mifampitady. Tonga ao amin'izay nao vao mahita hoe ka misy mibotsona ato amin'ny lamosiny ato. Dia ianao vao gaga hoe oelilely ity. Efa mpandriana zany misafisafy ny lamosiny ianao. Dia vao gaga efa ngaty misy mibotsona ny lamosiny. Nefa fa vita ny soratra sy ny rehetrarehetra gazo ialana tsony. Efa vadin'le vehivavy ve? Efa vadinao vehivavy ve lehilahy vao hitanao hoe izy be lohalika be mihitsy ao. Ty lohalika ty mibotsona be mihitsy. Takonany anaty pataloha ao. Alony anambadiana dia efa tena izy ingao aloha ny pataloha jerevina ny lohalika ao sady be lohalika be ala. Fafatarina n'le olona, fatarina ny adversaire. Inona ny point faible, inona ny point fort. Ianao ve hiady framiko dia ara-baiboly nefa ianao ary tsy mahay apokalypsy dia ho aiza ianao ny loko. Apokalypsy ary tsy hainao nefa ny hainao hay. Aloha ny adivanao hevitramiko tokony mba hainao ny apokalypsy aloha zany hoe tena haiko ty ndao fampitady amin'garay. Raha ny baiboly ray manontolo ny hainao, za koa mahay ny ray manontolo. Fa ny tombony ho za mahay apokalypsy ianao tsy mahay. Dia risiko fotsiny ianao raha hiady amiko. Ara-tsoratra masina zany. Dia ohatr'izay koa izy fatariny fahavalinao. Tsy mahalala soratra masina ny olona fa mazoto araka n'inona. Araka an'Andriamanitra dia manivanivaka fotsiny ihany. Dia miteniteny fahatany any. Reny olona manevateva tsy manomponompo antsika reny. Reny natao hoe mazoto araka an'Andriamanitra nefa tsy araka ny fahalalana ny soratra masina. Dia zany na fa tonga ny olona koa nanombo an'i Jesosy tamin'ny hazo fijaliana. Mivavaka anie ny Jiosy e. Mivavaka anie ny zanak'Israely amin'ilay Jehovah. Andriamanitra mpanao ny lanitra sy ny tany io. Fa tsy mahalala an'i Jesosy. Tsy mahalala ny fahamarinana momba an'i Jesosy. Ny ombony amin'ny hazo fijaliana. Ilay hitondra famonjena azy. Nefa tsy fantany fa ifamonjena an'i Jesosy amin'ny hazo fijaliana efa faminaniana. Lazain'ireo mpaminany ninony rehetrarehetra ireo. Hoe tsy maintsy hosamborina izy dia vonoina. Efa nilazaina. Fa tsy fantany ny soratra masina. Satria ny soratra masina tamin'ny andron'i Kristy. Testameta taloha fa tsy mbola nisy testameta vaovao. Dia zany na tonga hoe mazoto araka an'Andriamanitra izy nefa tsy araka ninona izy. Ny fahalalana. Pezasika izy amin'ilay perikome 1:20 amin'izay. Tandray voasoratra hoy soratra masina. Tsy 1:20 Romana 10:1:20. Hoy soratra masina tsy homenatra izay rehetra mino aho. Amen. Fa tsy misy hafa na jiosy na jentilisa fa iray ihany ny tompon'izy rehetra sady manan-kery homena izay rehetra miantso azy izy. Tsy misy hafa na jiosy na jentilisa. Tsy izany tsony zany amin'izao fotoana zao. Tamin'ny andro taloha tena reharehan'ny zanak'Israely sy ny jiosy mihitsy hoe jentilisa any ivelany. Tsy mahazo ny fanjakan'ny lanitra. Fa nanomboka teo amin'ny nanomboana ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana rava zay efitra ny fisarahana zay. Tsisy hafa tsony mitovy. Na jiosy ianao na jentilisa. Anaraka ny tenin'Andriamanitra ianao na jiosy na jentilisa. Araka ny fahalalana soratra masina tonga any ianao. Tsy anaraka ianao na jiosy na jentilisa. Tsy fahalalana soratra masina very ianao. Na izy ianao na izy. Tsisy an'izany tsony hoe ny jiosy ihany. Fa ny rehetrarehetra rehefa mahalalaka manaraka tonga. Ny rehetrarehetra rehefa mahalalaka tsy manaraka veloma. Dia ao no ozy izy. 13 fa izay rehetra miantso ny anaran'ny tompo no vonjena. Ataony ahoana ary ny fiantso izay tsy ninony. Ary atao ahoana ny fino izay tsy olona reny. Marina zany.
Ahoana ny antsoina olona zay tsy ninonao? Ahoana ny antsoina olona zay tsy renao? Ahoana ny olona zay tsy renao? Tsy afaka inao an'izany olona tsy fantatrao sady tsy hitanao. Tenenao ve izy tenenao hoe ianao ve mino remena bila? Dia izy anao izany remena bila zany. Ianao raha tsy mahay an'izany akory ny kinona ny ninonao an'izany? Ary atao ahoana no fandray raha tsy misy mpitory? Ary atao ahoana ny fitory raha tsy misy, raha tsy nirahana? Araka ny voasoratra hoe akory ny hatsarahan'ny tongotry ny tondra teny somafaly. Atao ahoana ny fandray raha tsy misy mpitory? Na ataontsika ahoana moa zany ny araketo tsika raha tsy nisy ny mpitory ny boky ny apokalipsy ny arahantsika teto? Tsy possible zany. Raha nirahana ka tsy nandeha dia nitazoniko anarery eo iny a, dia anay mianakavy ihany iny fa samy mandeha samy mitady any daholo ny rehetrarehetra. Ka ataon'ny olona ahoana ozy izy no fandray raha tsisy mpitory? Ary ataony ahoana ny fitory raha tsy nirahana? Ataoko ahoana koa ny andeha nitory ny apokalipsy, boky ny apokalipsy? Ohatra hoe raha mandreny Rakotomanga no naniraka. Paster Maiola, ohatra ny mendrimendrika mpitory apokalipsy inga ianao zany. Ary angamba toritorio any ty boky ny apokalipsy ty. Dia nisy naniraka zany, dia zay vao maninona? Zay vao mandeha. No tsy za tsy handeha, tsy vitako zany. Dia ohatr'izay koa, ahoana moa nandeha afahako hitory ny apokalipsy raha tsy Andriamanitra no tena amiko andana torio. Tanga paster na manana diplôme doctorat ny théologie haeny io, olona tsotra ery io natsony. Fa tsy afaka nandeha raha tsy nirahana. Ary fatalo no naniraka dia nandeha. Dia olona roa no nampianarana ny apokalipsy vao niainga tany amin'ny départ. Izao tsika efa tapitrisana. Tonga hatrany Jerosalema ny afatra. Halleluja. Izay le hoe akory ny hatsarahan'ny tongotry iry mitondra teny soa mahafaly. Akory ny hatsarahan'ny tongony dia mba mijery ny tongotry ihany ary rehefa ohatranao isaky ny alina. Eo izy madamako efa lava loatra zanonao zany fa alao tapahana. Dia tapahana mba ho tsaratsara ny tongotra mitondra teny soa mahafaly. Ary soa ihany mbola tsisy tapaka ny taolao. Soa ihany mbola tsy nisy an'izay fa mbola kely rehefa manao baolina. Zay tsy misy mba manao tenisy zany mbola kely fa piony. Dia alaina le baolina dia atao amin'le mitongotongona tsara le baolina hodakana. Mandaka amin'izay mafy be ny tonga dia miaraka n'le dongona voadaka daholo. Fa tonga dia miendaka daholo ny hodi-tongotra iny miaraka amin'ny tongotra. Andringa foana mandeha isaky ny mandeha soa ihany mbola tsy nirahana tamin'izany hitondra teny soa mahafaly. Fa mandaka dongotany. Zao tsaratsara ny tongotra, mety tsara, mandehana. Kina tsy andananareo mbola tsara tongotra reo. Manana tongotra mahinona daholo zany tsika. Tongotra tsara, mahafaly, mahasoa, mandehana. Zava-menina mafy. Mandehana, aza miandry irahana. Za fa tonga dia mandana. Vao meny bitsiky ny fanamasina dia mandana. 19. Nefa tsy izy rehetra no nanaiky ny teny soa mahafaly. Fa hoy Isaia, Jehovah iza ny nino ny teny nampitondraina anay? Tsy izy rehetra ny nino an'izany. Tsy ny olona rehetrarehetra zay naheno ny nino an'izany. Dia efa mandeha ary ny radio erany tany sisy natao ny fampianarana. Misy maheno, misy manaraka. Fa misy maheno, misy tsy manaraka. Dia hoy izy hoe nefa izy rehetra no nanaiky ny teny soa. Nefa tsy izy rehetra no nanaiky ny teny soa mahafaly. Fa hoy Isaia, Jehovah iza ny nino ny teny nampitondraina anay? Za zany zay tsy mba mampaninona anana misy olona manapa-kevitra hoe marina zany fa dia andeha n'olo tena atao batisiny. Marina zany fa andao anaraka an'izany fampianarana boky ny apokalipsy zany. Marina zany fa andeha anao fanatitra andao anao fa folo kareny andao anao fotsimanga. Za tsy mirarana manaraka ianao na tsy manaraka. Satria vao voalaza eto hoe iza ny nino ny teny nampitondraina anay? Nefa tsy izy rehetra no nanaiky. Fa tsy maintsy misy olona manaiky foana eo na andataka an'ino ary ianao. Na ndre sy lahatra an'ino tsy maintsy misy manaiky foana eo. Ary tsy maintsy olona misy foana tsy tia lalana zany. Dia zany ka miasa alohan'izany rehefa tsy tia lala ianao. Vitako zaiko. Vitako ny any hazakazaka. Hitory ny teny ve tsika fiangonana apokalipsy nasan'Andriamanitra ny lolona. Anao nareo ny ahavita ny hazakazaka. Tsy anao nareo ny ahavita n'inona? Ny hazakazaka. Efa tehirizina ho any sary voninahitra. Fa rehefa tehirizina ho anao koa zany dia ataovy koa ny ianao zay tandrify ianao. Dia azonao koa zany dia omeo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka.
ka na ino teny izy na tsy ino teneno any foana teneno any satry miraharaha no tevatevainy olo tsy hopopain'ny olona senjena sy ny karaza sy rehefa voalaza fotsiny iny miainanao tsara vao nahita ianao dia mipianao ny tele anga malalana zany ry amin'ny tele ry hoe ay tonga dia voitena dia nipiano ny teleko ty zanga mahita an'izany vao maheno anany fiakona dia pianao ny radio hoe indray mpaminatsatika vonoa ny radio zanga mahita an'izany fa io radio maninona foana io miteny eo foana io ndraindray rehefa jatsony miteny eo fa CD sy kasety miteny eo mbola sisiny olona hoe ary hoana ary nalalany garainy fa zany nataontsika atao trano ato za zao mbola voaneny afatra zany avy any matsinjo any mitsinjo mako mitsinjo any faritany mazengany mandeha amin'ny radio le fampianarana ny tele mandeha amin'ny radio le fampianarana apokalypsy dia misy olona miteny amin'ilay paster hoe batatany koa le paster anareo raha ngatika mihetsika ianao ohatrany dia hitaniko mipetraka ianao ohatrany dia hitaniko mandoalika ianao dia hitaniko any an-dakozia ianao dia atsoniko hoe mivoatao nareo an-dakozia fa nomboka ny fampianarana ahoana ary nalalany an'izany ozy izy hitany daholo tsy izy dia fiatsika ataonao ianao ambony fandrianao dia arabainy maraba ny taontao ambony fandriana io ahoana ary nalalany diarainy an'izany nefa jerevanao le radio tsisy masony mijerenao ka zay le izy za tsy miasa loha amin'izany na miaina anao na tsy miaina fa nitongotra mitondra ny afatra dia tsara andiny fito amby folo koa ny finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny kosa avy amin'ny tenin'ny Kristy ny finoana dia avy amin'ny toroteny mahatonga antsika ino zany dia miheny toroteny ory zao fa ny toroteny tsy avy amin'ilay mpitoroteny fa avy amin'izy tenin'ny Kristy toroteny fa hoy izao tsotsinare izy tsia efa nivoako any amin'ny tany rehetra ny feony ary ny teniny hatrany amin'ny faran'izao rehetra izao voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka sao izy ny olona izay tsy nare an'izany e tsy mandainga ianao mety ny fampianarana complet tsy ianao fa paster mahiolo le fa irenao ny feony na ty ianao na tsy ty na alala ianao fatatrao zany fa hoe misy zany apokalypsy zany na niaina anao na fa tsy afaka iteny anao zay nge tsy nalala an'izany e tsy afaka nometsiny an'Andriamanitra ianao zay nge Andriamanitra tsy nalala an'izany dia antanino nga tsy fantatrao paster mahiolo eny izy fantatra izy fa lazainy ray mpaminany sandoka dia za koa mba nino an'izay nalala ianao zany e fa tsy nanino tsy nieno tsy nandray sao tsy nare izy tsia efa nivoaka any amin'ny tany rehetra ny feony ary ny teniny hatrany amin'ny faran'izao rehetra zao tenin'ny Kristy ny tenin'Andriamanitra tonga fa ny antsika koa tonga tsika zay nirany na inanao na tsy nafaly ianao na tsy faly efa tonga radio fanambarana ny tany rehetra fa mandeha zao azakazaka nataontsika zany teorizinao tsika koa ny tsary voninahitra ary zay no mampatonga mba indraindray mba manentanentany any hoe nareo tsy malala fa radio io nge ny tena herintsika nefa rehefa manao rakitra ny radio ny farany atao zay kely indrindra nefa raha simba io radio io ohatrany tsy mihinan-kanina io mitondra ny hafa leran'izao tontolo zao fanaovanao fanatitra an'io dia efa sary voninahitra ao anao daholo ny olona zay resy lahatra na tsy mandeha ary ianao amen efa nivoaka any amin'ny tany rehetra ny feony ary ny teny hatrany faran'izao rehetra izao fa hoy izao sao tsy nalala ny Israely voalohany mosesy nanao hoe zaho ampialino anareo amin'izay firenena dia amin'izay firenena dala no ampahasosorako anareo fa samy mihitsy Isaiaka nanao hoe hitan'izay tsy nitady aho ary niseho tamin'izay tsy nanontany hitan'izay tsy nitady aho ary niseho tamin'izay tsy nanontany dikan'izany na ny olona tsy tianao zay dia mahalala anao na olona tsy mitady anao zay dia mahita anao efa mahita izy avy voainy tele efa hitany ianao hoe voay satria izy manintany hoe voainy tele le devoly ao anatiny ao tsy mazaka mahitatsika fa raha mazaka iny vitany miaritra anao raha tsisy devoly ao anatiny ao fa raha mbola misy ianao tsy mazaka miatrika zany ianao ary mbola tsy mazaka mahitatsika manao fotsy tsy manga koa tsy zakany koa vao mahita anao vao mahita anao dia efa mipotsapotsaka mo mahiolona nefa tsy mahiolona ny anaranao naimbolona ny anaranao dia zany hoe mahiolona izy le zalahy zay za tsy mahiolona fa naimbolona ozy le olona ka tsy samy miolololona ihany zany tovy ihany ake zany nareo tsy mazaka hitan'izay tsy nitady aho ary niseho tamin'izay tsy nanontany aho hitan'izay tsy nitady mahitatsika daholo na ny olona tsy tiatsika na olona tsy mitady atsika amarana azy le Mateo toko faraky amby folo tao Mateo toko faraky amby folo ny tenenan Jesosy mafy ny tanàna zay efa nanaovany fagagana
dia raisitsika ohatra ary ty za ndray tsy hiteny an'ity hoe tanàna hafa ivelany fa raisitsika miatra amintsika itsika apokalipsy 6 efa tato hatramin'izay ka hatramin'izao tsy izay mbola ho avy eo nanaovan'i Jesosy fahagagana dia teneniny mafy androany enoy tsara ary 20 ary tamin'izany dia vao niteny mafy ny tanàna izay nanaovan'ny akamaroan'ny asany lehibe izy satria tsy nibebaka ireo fa nanao hoe lozanao ry Korazina lozanao ry Betsaida fa raha mba tany Tiro sy Sidona natao ny asa lehibe izay natao teo aminareo dia efa nibebaka ela tamin'ny lamba fisaonana tsy nilavenina ireny fa lazaiko aminareo fa moramora kokoa ny amin'ny Tiro sy Sidona amin'ny andro fitsarana noho ny aminareo ry Betsaida sy ry Korazina ary ianao ry Kapernaum andarovanay Kapernaum ito amin'izay tany Jerosalema azana hatrany an-danitra va ianao hietratra ny fiainatsita ianao hietratra ny fiainatsita ianao ry Kapernaum fa raha mba tany Sodoma no natao ny asa lehibe izay natao teo aminao dia naharitra ambaraka androany izany tanàna Sodoma zany fa tsy rava fa lazaiko aminareo fa moramora kokoa ny amin'ny tany Sodoma amin'ny andro fitsarana noho ny aminao inona ary ny zavatra natao tany Korazina sy Betsaida ny asa fahagagana nataon'i Jesosy tany nefa tsy mibebaka ireo olona tao ireo olona reo marika 7:20 marika 7:20 inona nataon'i Jesosy tany marika 7:20 ka hatramin'ny 4:20 ny nampaharatany Jesosy ny lehilahy jamba anankiray tao Betsaida io le Betsaida tonga tamy Betsaida izy marika 7:20 ka hatramin'ny 4:20 tonga tany Betsaida izy ary nisy nitondra lehilahy jamba teo amin'i Jesosy ka nangataka taminy hanendrin'ilay jamba ary nitantana ilay jamba izy ka nitondra azy tany ivelan'ny tanàna rehefa norano masony ka napetrany tamin'ny tanany dia nanontaniany hoe mahita zavatra va ianao dia niandrandra raha lehilahy ka nanao hoe mahita olona fa toa hazo no fijeriko azy saingy mamindra dia napetrany tamin'ny masony indray ny tanany dia nibanjina raha lehilahy ka nahiratra tsara ary hitany miariary ny zavatra rehetra hitany miariary ny zavatra rehetra zamby izy zany tao dia tsy nahitin'inona fa rehefa mifanena tamin'i Jesosy izy dia nasiany rora dia nasiany tanany tamin'ny voalohany rehetra mbola nanjafonjavo averin'ny fandrony nahiratra amin'izay izy nahitany zavatra rehetra izao koa ny sarin'izany tsika rehetra jamba daholo raha ra-panahy fa nifanena tamin'i Jesosy tao Betsaida dia nasiany rora dia nikosehany maso dia nanomboka nahiratra fa manjavonjavo ohatra ny mahita azo ny moa dikan'izany ohatra ny efa manomboka mazava le afatra amin'ny apokalipsy ohatra mbola manjavozavo niverenana fandronony amin'izay le fampianarana na zavabe amin'izay le izy hita miariary daoly amin'izay ny zavatra rehetrarehetra tao amin'ny fahajambana tonga ta any amin'inona afahazavana zany nataon'Andriamanitra tamin'ireo vahoaka reo fa tsy mibebaka reo fa nataony ihany natao tenenina hoe aza manao an'izao tenenina aza manao an'izao tenenina izao natao fa ie tsy ny rara iny zany andao indray tsika hijery ny olona tany Kapernaum inona indray nataon'i Jesosy tao Kapernaum tao Matthieu 4 verina kely tsika Matthieu 4 andininy 12 ka hatramin'ny 4 Matthieu 4 ny andininy 12 ka hatramin'ny 4 ary noho nyreny Jesosy fa efa voasambotra jaona dia lasa nakany Galilea izy ary noho niala tany Nazareta izy dia nakany Kapernaum fa nakaikikaiky eo ihany zany ohatra ny hoe ambopo zany Nazareta dia ataontsika Kapernaum ohatra ny hoe eria Avarado ohatra na eria Pasapito raha tsika eto zany ary noho niala tao Nazareta izy dia nakany Kapernaum izy eo amoron-dranomasina amizara tany Zebulona sy Naftaly ka noho natao izy mba tanteraka izay nampilazainy Isiapa aminany hoe ny tany Zebulona sy ny tany Naftaly ao amin'ny tany amoron-dranomasina ny andafin'ny Jordana io moa dia hitanay daholo Galilea tany Jentilisa ny olona izay nitoera tao maizina dia mahita ny mazava lehibe halleloia ary izay nitoera tao amin'ny aliky ny fahafatesana ny mpisahany fahazavana zany ny zavatra nitranga tao Kapernaum koa ny olona nitoera tao maizina dia nahita ny fahazavana inona dia tsika koa ny zany raha ratsoratra masiny tsika teo aloha rehefa sanalany boky ny apokalipsy tena tao maizina mihitsy
dia nahitany nazava amin'izay nefa rano tonga loolona taty zany tonga missionnaire tonga evangeliste tonga paster aty nefa tany amin'ny maizina ka nisy nalala hoe ho tonga amin'izao lalana zao tsika rehetrarehetra retiko nga nisy nalala ho tonga eto ambopy eto hivavaka amin'ity tanàna ty atao amin'ny maizina tsika dia nahita mazava lehibe tao amin'ny aliky ny fahafatesana ny mpisahan'ny fahazavana zany ny tao Kapernony fa rehefa tateorina le ponina tao tsisy miraharaha zany tsy samy manana ny fiainana angara tsy ao ihany dia tsy mivavaka anao sisy Mateo toko fahavalo eo ihany tsika Mateo fa tsy dia mandeha lavitra 5 sy manaraka nasitranana Jesosy ny mpanompon'ilay kapiteny Mateo toko fahavalo 5 sy manaraka ary no tonga tao Kapernaum Jesosy dia nisy kapiteny anankiray nakao aminy ka nitaraina taminy hoe tompoko ny ankizy lako mandry ao an-trano marary ny paralysisaka mijaly loatra dia hoy Jesosy taminy ho avy aho asitrana azy manamaly le kapiteny ka nanao hoe tompoko tsy mendrika idiranao ny ao amin'ny tafitranoko aho fa mitenena ihany dia ho sitrana ny ankizy lako za koa mba lehilahy manan-dehibe ihany ka manana miaramila zay feziko raha hoy zaho amin'ny anankiray mandehana dia mandeha izy ary amin'ny anankiray koa avy dia avy izy ary amin'ny andevilako hoe ataovy dia manao izy ary noho nare zany Jesosy dia gaga ka niteny tamin'izay nanaraka azy hoe lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy zany aho na dia tamin'ny Israely aza tsy mbola nahita finoana lehibe ohatr' zany na dia tamin'ny Israely nefa ty olona tsy Israely kapiteny maramila romanina gentilisa zany hoe ny tany ivelany indray zany nanana finoana no ny tao anatiny rehefa nanatina ny Jesosy dia na Jesosy ary gaga na tamin'ny Israely ary tsy nahita finoana ohatr' zany hoe za tsy mendrika idiranao for zany nge gentilisa zay tsy mendrika fa zao za maramila manana maramila fezika raha miteny maramila hoe à gauche dia mandeha izy à droite dia mandeha avy dia tonga izy mandehana dia mandeha izy manana mpanompo koa andeha ataovy zao dia manao izy ka mitenena fotsiny ianao dia ho sitrana satria ianao mbola supérieuraka lehibe no izay ianao na dia kapiteny ary zany efa tsy jiosozy izy fa tsy mbola nahita finoana ohatr' zany Jesosy dia anotsy izy amin'ny 13 Jesosy niteny tamin'ilay kapiteny hoe mandehana tongava aminao araky ny ninonao dia sitrana tamin'izany ora zany ilay ankizy lahy olona marary tsy nila nandeha tany akory ny Jesosy fa baiko fotsiny hoe mandehana araky ny finoanao dia sitrana dia mba roviana akory tsika zany mba ho tenenin Jesosy kio tsika atao tokantrano ato mihainao amin'ny radio tsika na amin'ny tele atao tokantrano ato tsika mihaino mivantana fa nisy ve mba nahitany Jesosy taminao tsy mbola nahita finoana ohatran'izany nataonao zany tamin'ny apokalipsy amen dia mba ho hitany kio zay hoe tena ao anatin'ny tena problème sy crise be mihitsy ianao no mitenena fotsiny Jesosy dia sy va io problème sy crise koa fa aza misahirana ianao makaty za tsy anahirana amin'ny pastera na mpandlo olona dia mitenena fotsiny ianao fa io ny problème dia izy Jesosy any an-danitra any tsy mbola nahita finoana lehibe ohatr' zany tamin'ny apokalipsy hoe voninahitra ilay mpanjakany mpanjaka amen inona koa nitsanga tao Kapernaum marika toko voalohany 9:7 9:20 mako azafady marika toko voalohany 9:20 sy ny manaraka na mpianaran'i Jesosy tao Kapernaum sy ny nasitranany ny demoniaka anankiray tena tanàna fandalovan'i Jesosy matetika mihitsy zany ty Kapernaum ty ary nakany Kapernaum izy ireo ary nohony tamin'ny sabata dia niditra tao amin'ny sinagoga niaraka tamin'izay Jesosy ka nampianatra mazava azy moa zany fisika ny fiangonana zany tamin'izany dia sabata ny ivavahana dia talanjona ny olona tamin'ny fampianarany satria nampianatra azy tahaka izay manana fahefana izy fa tsy mba tahaka ny mpanora-dalàna ary niaraka tamin'izay dia nisy olona tao amin'ny sinagoga izay azony fanahy maloto ary niantso mafy raha lehilahy ka nanao hoe momo ifaninona akorony zay sy ianao ry Jesosy avy Nazareta avy andringananay alohan'ny fotoana va ianao hoe fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao Jesosy niteny mafy azy ka nanao hoe mangina ianao ka mivoa aminy ary ny fanahy maloto na fanitsitona ny tenan'ilay marary dia niantso tamin'ny feo mahery ka niala taminy nanaovan'i Jesosy fagagana niala ny devoly tao Kapernaum ary ny amaranako azy marika toko 2 io
no teny hoe tena nanasitranan'i Jesosy ny lehilahy narary ny paralysisy tao Kapernaoma. Ary no niditra tao Kapernaoma indray Jesosy rehefa afaka andro vitsivitsy dia rehefa tao an-tranony izy. Ka dia tafangona ny maro ka tsy nisy toerana intsony na dia teo nolony varavarana azy. Ary izy nitoro teny taminy. Ary nisy nanatina nitondra ny anankiray marary ny paralysisy eo aminy izay nolanjainy ny efada. Satria tsy afaka nanakaiky azy izy no ny abetsahany vahoaka dia nanesorana ny tafon'ny trano ny toeran'i Jesosy. Ka noho efa voasokatra dia nampidinina teo ny fandrininy izay nandrian'ilay marary ny paralysisy. Ary Jesosy no hitan'ny finoana ireo dia nanao taminy hoe ilay marary ny paralysisy hoe anaka voavela ny helikao. Raha toy izy na izy dia sitrany zany. Io mba matsikaiky ataontsika hoe ato amin'ny tranon'izy mivady ato zany Jesosy ohatra ny ataontsika zao toroteny feno ato. Dia misy olona tonga avy any mitondra marary tsisy hidirany intsony ry dia le tafotolona n'iny no trobahana. Kopakopako dia ny ao ambany zany sady mijery tafotolona ry miainan'i Jesosy ihany. Jesosy tsy miteny mba jereo zany mitabataba ambony zany fa dia mandeha ihany ny toroteny ato mandavaka tafotrano ihany. Mivovoka amin'izany miraraka eo dia manao saron-dono satsiny sady mikopakopoka vovoka sady mijery an'i Jesosy. Jesosy tsy miraraha fa alefa ihany ny toroteny. Le tompotrano efa miandrandra foana ny masony tsy mba tenena ve Jesosy zany mandavaka ny tafotranoko ato zany. Gaokaty ny tafotranoko niny orana ho avy izay sisa. Fa izy mivady zany tsy miteny mihitsy izy mivady fa dia eo ihany izy na dia gohan'ny olona ny tafotranony. Iny amin'izay nampidinina ny marary. Efa nampidinina amin'izay ny marary. Tsangana bataon'ny fandrinanao ndana maniny. Ndana mody, lasa nody. Dia tsy nitantarain'ny Baiboly intsony moa na nanao rakotra ny olona tao mba nanaovana ny tafotranon'izy mivady le tropaka na tsy nanao rakotra fa dia izay fotsiny nitantarain'ny Baiboly zay fantatra tony izay niafarahany tao. Izany rehetrarehetra zany nataon'i Jesosy tao Kapernaoma. Fahagagana anie zany nataony zany. Fa ireo olona reo tsy mibebaka. Tsy nirarahany zany. Jesosy indray ary nitabatavainy tamin'ny hazo fijaliana. Omboy amin'ny hazo fijaliana izy e. Omboy izy amin'ny hazo fijaliana e. Dia ohatr'izay koa tsika apokalipsy. Tsika tato betabe nefa jamba fa nahiratra. Betabe ny narary efa sitrana. Betabe ny tsy niteraka efa niteraka. Betabe ny olona izay tao anatin'ny fahantrano afaka tamin'ny fahantrano. Betabe ny olona izay tsy nanana trano efa nahazo trano. Tsy nanana fiarakodia nahazo fiarakodia. Aty aoriana ny verin-dalana. Ny emotra, ny ala dia nitsangana faovalin'ny afatra indray. Izay nefa tonga an' Jesosy ilaza hoe lozanao ry Betsaida, sy ry Koraina, sy ry Kapernaoma. Raha mba tany Sidona na tany Sodoma natao io fahagagana sy fanasitranana taminao io efa nibebaka ela reo olona reo. Fa ianao ny menany zany tsy mibebaka. Fa moramora kokoa ny tsarana n'ireo vahoaka reo noho ny aminao. Dia manafatra antsika vahoaka an'Andriamanitra ary antsika apokalipsy. Fa itsika mihitsy ny nantefahany zany afatra zany. Tsika izay nanaovan'Andriamanitra asa maro, fahagagana maro tamin'ny fiainantsika. Nefa dia mbola tsy bebaka tsika fa dia mbola nataontsika ihany, nataontsika dia mbola hiverin-dalana rapitsy ravaka pitsy. Mafimafy kokoa ny mahazo anao noho ny nahazo an'ireo olona tany Sodoma sy Sidona reo raha tsy mibebaka ianao. Dia inona ny zavatra amaranan'i Kristy azy amin'ilay teniny? Matitoko 1:20 ny 5:20. Ary tamin'izany andro zany dia namaly Jesosy ka hoe mideranao raiko tompon'ny lanitra sy ny tany. Fa nafeninao tamin'ny endry sy ny manan-tsaina izany zavatra zany ka nasehonao tamin'ny madinika. Nafenin'Andriamanitra zany tany amin'ny fiangonana hafa sy ny vahoaka rehetrarehetra any tsisy mahianao an'izany. Tsika izay mihaino radio manaraka amin'ny FB, mijery YouTube, mijery télé, mihaino toroteny mivantana no nampahafantarina an'izany. Jesosy Kristy misaotra anao ato raha eo tompon'ny lanitra sy ny tany. Fa nafeninao tamin'ny olona milaza azy hoendry sy ny manan-tsaina rehetrarehetra zany. Fa itsika lazaina dala sy dondrona sy vendrana no nomena an'izany. Fa dia nisaotra an'Andriamanitra Kristy. Itsika koa misaotra an'Andriamanitra satria nahazo zany afatra zany me voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Halleluja! Ka ho tsika mihaino an'izany afatra zany dia mazava ny afatra farany ato ny 9:20 maka nesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatra tsy mavetsatretana fa izaho hanome anareo fitsaharana. Amen. Ento ny zioko ka mianara amiko fa malemy fanahy sady tsy miova-po aho dia hita fitsaharana ho amin'ny fanahinareo ianareo.
miantso Jesosy, aza manao ohatra ny mponina tany Betsaida sy Sidôny, aza manao tahaka ny mponina tany Kapernaume, je efa nitahiny sy nanaova ny fahagagana ny alana tamin'ny maizina, na ahafahana tamin'ny fatorany devoly sy ny aretina rehetrarehetra, aza manao ohatran'izany. Hoy Jesosy, makanesa ty amiko ianareo, dia miasa fatratra sy mavesatra, entiny zany menareo inona? Fitsaharana entiny jiokako fa maivany izany. Ka raha vonona ianao anatinan'i Jesosy mitsangana ary hivavaka antsika marana amin'ny fotoana. Jehovah'Andriamanitra ray eo, dia niteny mafy ny mponina tany Korazina sy Betsaida tokoa ny Jesosy. Fa raha mba tany Tiro sy Sidôna hoy no natao reny asa lehibe reny, efa nibebaka ny olona tany ka nitafy lamba fisaonana. Teny mafy koa ny olona tany Kapernaume, izay nanaova ny famantarana sy fahagagana maro samihafa. Fa raha mba tany Sodoma no natao reny asa lehibe reny hoy Jesosy, dia tsy mba nodoran'ny afo ireny tanàna ireny. Ka dia nanafatra aminay Jesosy androany koa tompo amin'ity hafatra ity. Rehefa avy any Jerosalema izay niteny amin'ny vahoakan'Andriamanitra hoe, ianareo koa raha tsy hibebaka ka tsy hanaraka ny soratra masina, niteny ny soratra masina, dia ho ringana tahaka ireny koa ianareo, ary ho mafimafy kokoa noho nahazo an'ireny no nahazo anareo. Kanefa dia misaotra anao zay raha eo, satria ianao dia nilaza hoe, mideranao aho raiko tompony lanitra sy ny tany, fa nafeninao tamin'ny endry sy ny manatsaina izany zavatra izany, ka nasehonao tamin'ireto zaza madinika reto. Omenanao ny dera sy ny voninahitra mandrakizay, fa na dia kely tsy bitika azy zay dia tsy nafeninao anay izany. Ka dia hoenao hoe, makanesa ty amiko ary ianareo ry voakan'Andriamanitra rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana amin'izao fiainana miakabidy izao, fiakaran'ny ny vidim-piainana, nefa ny fahefa-mividy amin'ny totongana, ny fahantrana dia manjaka. Dia hoy ianao Jesosy hoe, misy ny vahaolana fa makanesa ty amiko ianareo. Lety zay tompo anangana ny tanany ankavanana ary vavolombelona hitanao. Fa hoy ianao hoe raha misy roa telo miangona amin'ny anarako dia voany aho, hitanao ny tanany ankavanana fa ndreto zay manatona anao. Fa mavesatra tokoa ny entanay, tena miasa fatratra zay amin'izao fiainana izao. Fa dia matoky izay Andriamanitra ray eo fa omenao anay ny fitsarana amin'izany enta mavesatra sy izany asa mafy izay atrehanay izany. Ka dia mba ho tafavoaka amin'izao ady izao ane izay, na amin'ny ara-nofo na raha amin'ny ara-panahy, ny anaran'i Jesosy ilay maty nitsangana araka ny soratra masina no hanonona isangatana izany vavaka izany. Ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Halleluja, amen. Manasa antsika ary mba hamonjy toerana. Isaorantsika Andriamanitra amin'izany hafatra izany ako dia isaorana koa tsika nanaraka ny hafatra hatramin'ny farany tato-tokantrano. Dia manao kokoa tsika rehetra nanaraka tamin'ny radio sy ny tele sy ny FB sy ny YouTube indray, amin'ny herin'ny notondray tsika mifankahita ka dia manao baibay atsika rehetra. Bye bye.